Miarabatsika manaraka ny mbaraka andray amin'izao tolakandro takarivariva izao. Dia miarabatsika rehetra ao atsira bezibe tafao dia nareo rehetra ny manakarana. Ity fandaharana mbarakaly ity dia tsy natokana ho an'ireo mpanakanto sy mpahitao zavatra efa kalazana hoe vedety any fa natao ihany koa ho an'ireo artista manana zavatra tolotra indrindra ireo hoe mety azo amidy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Rariny loatra raha ny safidy an'ireto mpanakanto maromaro arahanao tanatin'ny fandaharana anio ireto izahay eto amin'ny mbarakaly. Ivadika hira manaraka ary isika ao anatin'ity tarika anankiray ity, tarika mbola tsy dia fandrentsika firy, révélation anankiray izany, ka hiaraka amin'ny mamibo naintsika izany. Smart and I.
Amin'ny brunette ao anatin'ny fotoana vitsivitsy raha antsika miresaka kely indray aloha izy efa nanomboka teo amin'ny fahazazany mihitsy dia efa nihira niaraka tamin'ireo anadany niditra tao amin'ny korala na tokompihira mpivavahana tao Don Bosco tao Tuileara tany amin'ny katedrala Manakara, avy eo niara-nihira tamin'ny groupe Triangle tany Manakara ihany koa tamina fampandizana maro isan-karazany. Ny taona folo sy roa arivo izy nanomboka nanao rakira manokana mihitsy hira sivifolo eo no natao tao amin'ny studio Marsa tamin'izany fotoana izany a. Mipetraka any La France izy a, any a Saint-Denis, any a Paris zany a, saingy mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao sady mipetraka moa mila ravinahitra any a. Dia tonga eto mifandalana Barakaly, ianao a betsaka ihany koa miantso hoe ngita, inona ny anton'izay? Anarana nomen'ny ray aman-dreniko anahy zany hoe tamin'ny mbola kely, hoe ngita, mongo volo zany ia, dia fiera ao amin'ny mahafro malagasy anahy zany dia noetiko io agnarana io. Ka iza ny tena fiantsoanao, Mamy Brunette sa ngita mampanakanto anao? Mamy Brunette ny fahafantaran'olo anahy hatramin'izao, ia, fa vetivety no andraisako nyity anarana ngita ity. Dia inona ara ny anton'ilay fandalovana eto Madagasikara? Akarivotra kely a no mitondra ny vokatra vita zany. Raha le hira nenontsika teo iny zao a, na raha ntsika teo iny a, misy faka maromaro ao anatiny ao, inona ny aingam-panahy angianao namoronana ny hira? Ianao ihany mamorona ny hiranao? Za ihany mamorona ny hira. Manign'olo tsy manigna anahy, zay ny lohatenyle hira aloha, zany hoe mahatsiaro olona zany tsy mahatsiaro ny tena. Tantarana vehivavy anankiray izy io napetrany olotiny, dia miezaka manamboatra saina zany, manamboatra saina rery na izany aza nefa dia tsorony fa tsy hamony teny izy na ny alan'le olona aza. Ianao tany atsimo Antsinanana zany a, tany atsimo Andrefana, le kolontsaina vany natambatao tao anatin'le hira? Ia, ny fiaviako moa dia avy eo Vohipeno, Vohipeno akaiky ny Manakara zany, dia ny fotoana nianatra tany a Tuileara koa, dia io kolontsaina roa io no ezahako natambatra mba ho amboarina ho andraisan'ny olona anazy zany. Manao hoana ny fiainana eo amin'ny sehatra ny zavakantonao any La France any, inavy ny ataonao manohy an'io mihitsy ve ianao any? Ia, efa niaka sehatra maromaro ary miara-miasa amin'ny artista maromaro any ivelany, ohatra Regis Kizavo. Raha tsisy zavatra ataony zany dia miaraka amiko foana izy, dia Toto Manjani koa eo. Kobakobatanana ho any izay mahafantatra azy rehetrarehetra. Ianao manokana indray ara zao zany efa hoe namoaka rakira ray ianao a, inavy ny zavatra mety hoe azo atolotra ny olona ao anatin'io rakira io, na eo amin'ny gadona zany, na eo amin'ny lohahevitra hoentina ao anatin'ny hira? Misy hira firy eo anatiny ao? Ia, misy hira folo ao anatin'io rakitra io, dia miresaka fiainana andavanandro, misy fitantarana koa ny vokadrasin'ny doro tanety sy ny doro ala, dia tantaram-pitiavana maromaro zany ny ritma ao anatiny. Misy karangila avy any amin'ny faritra Atsimo Antsinanana aminay, batrelaka sasatsasany, misy tsapiky kely ao, misy zekizeky, varie zany le album. Raha tsika hatrareo a, akoatra ny bivy sy Mamy Brunette teo a, dia Julio ihany koa niaraka taminao teo nanao an'ilay hira izay miara-mamorona anganareo. Julio moa ampafantarina antsika ihany a fa izy nanao an'ilay hira hoe Fonina teo aloha iny a, fa miaraka Mamy Brunette indray izy zao. Ia, zanatra vaviko Julio, ia, no sady miara-mihira amiko izy no miara-manampy anahy amin'ny fanamboarana an'ilay hira zany, ary isaorako manokana tsy tonga teto raha tsisy ny Julio sy bivy niara-niasa tamin'io album io. Inona ara ny fandaranasanao mivoaka ny rakira amin'izao fotoana izao zany, dia paritaka izy izy io, dia inona ny fampafantarana atao akoatran'izay aoriana? Ia, fandaram-potoanako aloha teritery aho, teritery aho zao, fa hiezaka naparitaka ny le vokatra vita zany io album io. Sotomba tao anatin'iny rakira hoe zaho hoe iny a, iny magnin'olo na raha antsika teo iny soana be Mamy Brunette teto amin'ny Barakaly, dia mety amin'ny Barakaly na La France indray miona sotra besaka
Isaorantsika Mamy Brunette ny vahiny resadresaka teto amin'ny Barakaly a ny irany Mamy Brunette amin'ny kapeny moa na le narantsika teo iny a dia irany etiparazana izy ireny a no filahana mba mety amin'ny mozika sy mety amin'ny fanafakafizan'ny olona azy amin'izao fotoana izao.